Fiaramiasa ny Madagasikara sy ny firenena Japone miamia fatrany ny fifandraisana eo amin'ny tany rotota. Notanterahana tamin'ny ity maraina ity tetsy Antaninarenina ny fanaovan-tsinita eo amin'ny governemanta Japone malagasy sy fifanarahana mikasika ny famatsiam-bola ho an'ny ORTM. Nahazo famatsiam-bola mitetina 13% saingo 7% ienina avy amin'ny governemanta Japone amin'ny alalan'ny JICA na ny agence japonaise de coopération internationale ny governementa malagasy famatsiam-bola izay natao ampitaovana ny TVM. Ny maraina teo no nitanterana ny fanaovan-tsinitra amin'ny solotena maritry ny JICA eto Madagasikara sy ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola malagasy. Zava-dehibe ny fahazahoana izany fampitaovana izany raha ny fanamarihana izay nety ny ministry miserasera sy ny kolontsaina. Le fampitaovana moa raha ohatra ka asiana fanazavana kely somary amin'ny antsipirihany a dia fitaovana ilay antsontsika amin'ny teny vahiny hoe basse fréquence, zany hoe caméra, dictaphone, lumière, zany hoe ny fitaovana matériel technique zany izay ilaina amin'ny famokarana fandaharana, zany hoe amin'ny production na émission sy ny studio de production ihany koa zany a eo anivon'ny TVM. Mazava ho azy zany fa ny télévision nationale eto amin'ny fohibe aloha no omena voalohany amin'izay fitaovana izay farakaraky ny abetsahan'ny fitaovana moa, satria araka ny antsika teo a nitentina 10 milliards ariary mahery eo zay sandany fitaovana izay raha ny voalaza ny o fifanaraha-mpiara-miasa amin'ny JICA io dia mazava ho azy fa izay tsy ampiasaina zany eto amin'ny fobe dia miparitaka ny mifaritra. No kendrena zany mba hanampy ny fanatsarana efa nataon'ny TVM nanomboka tamin'ny 5:30 ny fitaovana izay ho azo. Zany hoe efa tsika moa tamin'ny fahatongavany ty ekipa ankehitriny mitantana ministery tia efa nitondra fanavaozana maro teo anivon'ny TVM, efa manantsika studio de production atsika manokana napetraka tamin'ny taona 2020 fa na izanady zany dia raisintsika tanany foana ny fanampiana avy amin'ny mpiara-miasa sy mpiara-miombina antoka tahaka an'io. Misy ampahany fitaovana izay ho vidinany amitrareo dia misy ampahany fitaovana vidiny eto amintsika zany ohatra ny atao achat local ny filaza azy a dia ao anatin'ny fikarakarana an'izay ry zareo zany mbola maka fotoana lavalava kely zay a raha ny tombatombana sy ny filazan'izy ireo a mbola tsy afaka manome daty mazava oviana no tonga ny fitaovana. No antitra ampiherin'ny ramatoka ho ritanaka sy ny tena maritry ny JICA eto Madagasikara famitana anjara toerana lehibe ny ainao manjery fanjakana eo amin'ny firenena iray na izany eo amin'ny sehatry ny fampitam-baovao sy ny fanentanana samihafa toy ny amin'izao fotoanany fahamailoana ara-pahasalamana izao na eo amin'ny sehatry ny kolontsaina sy ny hafa ihany koa. Antony isiny izao tanjoroka avy amin'ny governemanta japone izao ary taratra ihany koa ny fanamafisan'ny fifandraisana eo amin'ny Japon sy ny Madagasikara.